Ny amin'ny 13 indray ireo olona mitondra ny tsibokaretina coronavirus tao anatin'ny 420 farany araka ny taratra nataon'ny profesora Iantamary Daniel Volontina androany alarobia. Raha tamatra izany dia misy 3,990 ariary anisan'ireo olona voan'ny Covid-19 hatramin'ny etomboan'ny valanareta teto Madagasikara. 7 amin'izy ireo dia avy eto amin'ny faritra Analamanga avokoa, ny telo kosa dia avy any ivelany, avy amin'ireo sidina iraisam-pirenena tonga teto Madagasikara. Ankoatr'izay dia olona iray indray no maty vokatry ny aretina Covid-19 ka tafiakatra 5,300 ireo olona nambaratra amin'ny fomba ofisialy fa maty vokatry io aretina io. Isan-dany dia mitomby ihany ny isan'ireo olona sidina satria misy 10 izy ireo androany alarobia. Misy 20 kosa ireo marary misedra fahasarotana ka mbola manaraka fitsaboana eny amin'ny hopitaly. Nanambara ny kompania pitaterana Air Austral fa hiverina hitondra mpandeha any Nosy izy ireo manomboka ny 20 Oktobra. Sidina roa no anokafana izany fiverenana eo amin'ny sea-pitaterana mampitoy Madagasikara sy ny any ivelany izany, ka ny voalohany dia ho taterahina ny 20 Oktobra ary ny faharoa ny 13 Oktobra. Ny Boeing 737-800 izay mahazaka mpandeha eo amin'ny 220 eo no ampiasaina amin'ireo sidina roa ireo. Nanazava nefa ny Air Austral fa miankina amin'ny fivoaran'ireo zava-misy ny hanampiana ny isan'ireo sidina izay ataony. Manantena izy fa hitombo ny isan'ny sidina afaka hampitoy any La Réunion amin'ny Nosy. 17 vao azo andrafitra ny Barea mandritra ny fampivondronana alohan'ny hiadiana fifanitsanana amin'ny fiadiana ny amboarana Afrika no tonga ny Luxembourg rehefa omaly talata ny andro voalohany fiofanana sainga ny alarobia vao tonga tany toerana Ibrahim Adabo sy Lalaina ny Menjanahary. Izy 17 ireto araka izany no andray anjara amin'ny lalao ara-piralahiana iaonana amin'ny ekipany Swift Esperange izay mandray azy ao Luxembourg amin'ny zoma ho avy izao. Amin'ny faran'ny herinandro no heverina hanainga ho an'ny Maroc hiatrika ny lalao ara-piralahiana izay atao ny alatsinainy 12 Oktobra manoloana amin'ny Burkina Faso ny ekipany Barea. Antenaina ny ahatongavan'ny Carolus Andriam Mahitsinour sy Ibrahim Mamada hiatrika io lalao io raha tsy misy ny olana amin'ny sidina. Raha mihatsara ny fahasalamany dia mety ho avy ihany koa i Jérôme Mombris. Iabela nisy Andriana antenaina sy ireo mametanira no tsy ho avy mihitsy amin'ity fampifondronana ity.